Ny alarobia 23 aogositra, andro anaovana ny fanaraha-maso farany ireo taratasim-panadinana bakalorea, na ho an'ny fampianarana teknika io na ho an'ny fampianarana ankapobeny, taoria ny fitsarana sy ny fampidirana ny noty tao anatin'ny solosaina. Amin'ny alakamisy 24 ny volana aogositra izao, ny anaovana ny deliberation ho an'ny fanadinana bakalorea. Efa mamarana ny verification farany ny superviseur zao. Azo lazaina fa mamaraparana azy zahay. Izay ny antsoina ny correcteur, lakamisy maraina no manao délibération. Izay zany ny vaovao farany. Raha izay moa no manao délibération ny lakamisy maraina dia araka ny tena hoe mivoaka alohan'ny farany volana ny résultat ny mahazonga de ho tafavoaka tsara alohan'ny farany ity semaine ty ny mahazonga. Tsy afaka manome pourcentage zany mihitsiny zay raha tsy après ny délibération. Tsy ho ela intsony noho izany dia hivoaka ny vokam-panadinana bakalorea eto Mahajanga tsy hihoatra ny ity farany herinandro ity intsony.